faly miaravatsika eny an-tokantrano mpanaka amin'ny fandarana beto 161 indray ary nitenako amintsitaka ivany alatsinainy ity totosa somatsara ny sabotsy lasa teo moa fisahihana fa 5 amin'ny 10 amin'ny loto bet mialabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako amin'ny ity kosotsika niaraka ny fisarihana fa 4 amin'ny 10 amin'ny ny totora miandratsika amin'ny tian'io ity moa dia 92 millions 266 258 ariary tsy andrianantsika fa hitravetrany amin'ny tapany voalohany tsy namoa fa ny azakaza tsovaly mialohany alorako anao sy papa ho am'rapitso anefa dia atolotranao valiny azakaza tsovaly ny omary. De plus en plus fort, Chiavafucci au centre avec Wonderboy à l'extérieur, Chiavafucci, Wonderboy qui est d'argent côté corde et tout à l'extérieur, numéro 14 Charles Kuchar qui s'empare de la 4e place devant Naples. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo Sambatry. Ny kosatsika ao amin'ny rapitso dia ho tanteranao Paris Vincennes ny prix de Fontainebleau arahantsika amin'ny efatrora latsaka amin'ny folo eto an-toerana course atelier 2100 mètres moa izy io lalaovintsika amin'ny réunion course 1 ary 16 partants atolotranao ary base dia numéro 6 Baye ny 2 kosa dia entin'ny Jean-Michel Bazir ny belle chance atsika dia ahitanao ny Alexandra Brivard ny 16 manaraka azy dia entin'ny Franck Ouvry ary ny 5 Nicolas Bazir. Ny antsadansatsika kosa dia hoentin'ny Marine numéro 3 ny 1 manaraka azy Gabriel Gelormini ary ny 15 ahitanao ny Léo Brivard. Ny DLC atsika dia numéro 8 Théo Duval Destin, ny 10 Roger ary 9 Pierre Bercuis. Ny favori atolotranao kosa dia numéro 6 Barrier, ny 2 entin'ny Jean-Michel Bazir ary ny 5 Nicolas Bazir. Ny coup de cœur atsika ho am'rapitsoa dia numéro 14 Franck Nivard. Ary ny quintétiva ho anao aty amin'ny Bet261 kosa dia numéro 2 6 5 11 ary 7. Flash 261 telalao PMU Bet Lotobet keno amin'ny alalan'ny Orange Money E9 enao tsindreo ary ny dièse 144 dièse safidio ny telo manaraka azy indray aveo ny 10 ary arao ary ny toromarika sotra mora aingana Bet261 mahazo Sambatry. Tonga eto amin'ny tapafaharoa antsika tokolasoko vavy dia tsy naizavy fa fanatanjahantena na sportibet eto amin'ny Bet261 avy hatrany ary dia atolotranao matra izay azonao lalaovina amin'ny rapitso sombitsombiny ihany moa no atolotranao eto fa afaka manantona ny toeram-pivarotana Bet261 ianao misy ny programme eny ary afaka ihany koa ianao maka ny andininy momba izay raha toka mbola tsy nandray anjara tamin'ny filalaovana ny sportibet mihitsy ataontsika pari multiple attaque mahazatra eny raisia ho lalaovina amin'ny vola iray alina ariary. Manchester City fandona amin'ny West Ham United eto tsika dia misafidy ny match nul manarak'izay kosa Atalanta Bergamaska hifanandrina amin'ny Valence eto atsika dia misafidy ny Atalanta Bergamaska. Ny fahatelo dia Tottenham Hotspur hifandona amin'ny Leipzig eto kosa tsika dia misafidy ny Tottenham Hotspur. Raha fifanampiana ary ny continue ireo dia manomeny salan'ny 23,53 ampitombona ilay vola iray alina ariary izay narotsaka ao dia mahazo ny lela volontsika 235 300 ariary raha toa ka marina tsy misy diso izy telo ireo. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportibet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao
raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety tombatra amin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao volatra amin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Toka eto amin'ny tapany fahatelo antsika tokilasy vavy dia fisariana fa enina amin'ny 10 amin'ny zatiny Lotobet mitotona miandrantsika amin'ny tiany ity moa dia 92 millions 266 258 ariary. Sendrelantsika fa hitravetrany amin'ny fisariana izay mba fanaraha-mason'ny police des jeux ary ihany koa mijery eto amin'ny casino Fimarolin-Dahoary. Ny voasaka voalohany tamin'ny tiany ity dia ny larana fahasivy na numéro 9. Ny voasaka manaraka kosa dia ny larana faha 1 amin'ny 30 na ny 31. Ny voasaka fahatelo kosa dia ny larana faha 1 amin'ny 10 na numéro 11. Ny voasaka fahaefatra dia ny larana voalohany na numéro 1. Ny larana fahatelo ambin'ny folo ary na ny numéro 13 namarana amin'ny fisariantsika tamin'ny tiany ity avy eo kotonona aminao valo fisariana dia numéro 9 31 11 1 ary ny 13. Raha toeranao ka nahita roa tamin'ireo tarimarika ireo dia nahazo lela vola 4,000 ariary. Raha nahita telo kosa ianao tao anatin'izay dia nahazo lela vola 4,4 ariary. Raha nahita ny tarimarika efatra ianao dia nahazo lela vola 7 ariary. Ary raha toka izy dimy no hitanao dia mizara hoanao lela vola 92 millions 266 258 ariary. Fa ho fanomezana fahafapoantsika mpilalao ny Lotobet eto amin'ny Bet 261 moa dia amin'ny loto du patrimoine na amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana febroary ho avy izao dia nanapa-kevitra izay eto amin'ny Bet 261 fa raha toka tsy misy mahita mialohan'ny fahadimy amby roapolo ny volana febroary iny tarimarika dimy izany hoe mbola tsy vaky ny totona dia ho ampitomboana 100 millions d'ariary be zao ny totona amin'io andro io. Manasanao ary izahay ilalao tsy sapaka amin'ny Lotobet so ianao no anisan'ilay tsara vitany. Raha toa moa ka tsy vaky amin'io ilay totona dia ho zaraina amin'ireo izay olona mahita ny isa efatra ilay totona. Manasanao ary izahay oza ilalao tsy sapaka miaraka aminay fa so ianao no anisan'ilay tsara vitany ka handrobaka ny laharana 10 voalohany. Izay ankoa tompokilasy vavy no eniko amaranana ny resadresaka fanaovana taminao tamin'ny tiany ity isorako feno ianao nanaraka fandarantsika hatramin'ny farany ary mametraka veloma mandra-piona membra fitsitezao indray veloma tompoko. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.